Mbola miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Alohan'ny hizarako amintsika ny ohatra izay nomen'ny Fanahy Masina tamin'izaho namaky Baiboly omaly dia hivavaka antsika tompoko. Tompo Rainay tsara indrindra any an-danitra ô, mbola midera, mankalaza, manome voninahitra Anao hatrany aho Jesosy ô. Satria Andriamanitra tsara Ianao Andriamanitra mampalala ny zava-miafina izay tsy fantatray satria raha ny fisainanay Tompo ô dia voalimite fa ny Fanahinao Masina kosa dia tsy voafetranay ny fiasany ka dia misaotra mankalaza Anao, misaotra midera Anao, manome voninahitra Anao izay Tompo ô. Satria mbola hanambara ny hatsaranao indray. Koa mitenena amin'ny vahoakanao, ampaherezo ny tsirairay avy ny mpanomponao ny zanakao, mitenena Jesosy malala ô, aoka ny Fanahinao Masina no hanendry ny lelako, ary izaho hietry dia ambany dia ambany, ny nofoko hangina, fa Ianao irery ihany no hisandratra. Rakofo amin'ny ranao masina izao video izao Jesosy ô, ny ranao hanodidina ny amin'ny mpihaino rehetra, ny amin'ny hihaino ny teninao, ny mankatò ny teninao, Jesosy ô, arovy izay amin'ny vela-pandriky ny satana rehetra, ka dia saotra, dera, laza, voninahitra Anao, Anao izay hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay, misaotra Jesosy ô, Amen, Amen. Ny ohatra nomen'ny Fanahy Masina zany révélation ny azoko a, dia ao an- eo anatin'izaho mamaky baiboly zany a dia sahala nisy image nasehon'ny Tompo, image nasehon'i Jesosy zany a, dia nahita lehilahy anakiray aho a mitondra hitantsika reny plombier reny rehefa misy trano may na ala may misy afo zany a de tonga ny plombier miaraka amin'ny manisy fitaovana ihany koa izy miaro ny tenany a no mitondra sahalan'ny hoe rano zany mamono an'ilay afo, haleloia! De inona ny tenin'ny Fanahy Masina ry havana? Ny tenin'ny Fanahy Masina de zao hoe tahaka an'io izy ianareo, tahaka an'io izy ianareo a mamonjy ny hafa satria le afo de oharina amin'ny helo, ny any amin'ny helo, tahaka an'io izy nareo mamonjy ny fanahin'ny olona tsy ho any amin'ny helo, aleloia, ary mamonjy ny tenanareo satria ny tenan'ny le olona ihany koa mandeha mitondra an'le rano le plombier de misy fitaovana fiarovana koa ny aminy, haleloia, miaro ny tenany ihany koa izy, amen, ka ny mampahery antsika zany ho antsika rehetra manao ny asan'Andriamanitra, ho antsika efa zanak'Andriamanitra, itsika zay mitory, manambara amin'ny olona ny marina, ny fahamarinana, tohizo, tohizo ny diantsika. Fa hoy Jesosy, mamonjy ny tenanao ianao sady mamonjy ny hafa ihany koa. Vakintsika ny Timoty voalohany toko fahefatra andininy faha 16 amin'ny anaran'i Jesosy. Tandremo ny tenanao sy ny fampianaranao ka mahareta amin'izany. Aleloia. Fa raha manao izany ianao dia hamonjy ny tenanao sy izay mihaino anao. Haleloia! Io no teny nomen'ny Fanahy Masina ho antsika izay mitory, mampianatra, mampahalala ny olona, dia sady mitandrina ny tenanao ianao ary maharitra amin'izany, miaro ny tenanao ho voavonjy ary miaro ny hafa koa ianao mamonjy ny hafa ho ao amin'i Jesosy. Aleloia! Dia voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany, ho Azy hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Tahin'i Jesosy daholo tsika, dia fotoanantsika anio rariva. Mirary ny fiadanan'i Jesosy Kristy Tompo ho anao sy ny ankohonanao. Amen, amen.